Zaza io teraka jusqu'à izy be anao tsy miala mikarakara i zanakanao iny. Ay, i lalahy nantsoviny efa telo andro tsy mangala pele. Voatrika anahy nify magnano tuyau. Tsy haiko raha ataoko zegny, asa andehanako amin'ny vadinany tragno agny feky ambesa mbola izy antsofiko ka mbola tsy mangalaka. Message lasy ty, tsy mamiko lonazy zegny e, andehanako amin'ny vadinany tragno agny feky izy ty. Tsy haiko raha ataoko ty andeha hizaha zegny e. Ode ô, ode. Karibu. Mbola tsara madama. Salama e. Aiza amin'ny lavanjora? Lavanjora zay vao mandeha miasa. Tsy sambo. Amin'ny firy izy avy? Tsary fixe le midena an-tragno madama. Tsy aza zegny misy raha ilaviko azy e. Eh, izy mbola nandeha nandeha ma tsy fampanagna numéro. Message baka izy antsofiko tsy haiko fa eky e. Fa le tsy afaka nomoazy ake magnantso azy message fô. Eh, tsy haiko ataoko anao zegny any madame. Anao ma misy problème? Tsy problème fa eky. Fa tsy haiko. Ary samy magnandregny mandroso edy anao. Eh, tsy magnino tsy koa ake ty feky. Mety aminao ake? Ie, mety fô. Kabary madame, ino raha azoko agnampiana anao amin'ny problème-nao? Tsisy kabary. Tsy zegny bôka izy io madame. Fô anao edy aza vasira aminahy edy e. Azafady aminao foniko aminao raha vitako zegny. Ino ma raha tokony avasira za aminao? Volagna fô baka ny volagna. Tsy zegny bôka izy io madame fô za bôka mivotrika aminazy. Amin'izao ve? Milavanjora. Ah madame. Efa ela enao tsara be ndraiky i ôly. I ôly niarahanao. Haiko izy izy nivolagna tsy manambady taminahy. Ora amin'izay izy kereniko manambady. Azafady Mangina baka madame. mangina baka anao. Mangina baka anao. Raha jiaby misy solution fô. Mangina baka anao. Ke ino izy naregny raha? Izy baka tsy regny feky izy antsofiko izy ke eto ka izy efa téléphone dida aminahy fa tsofiko izy tsy azo fa eky efa mety efa hainy ke raha izy tsy mangala téléphone. Ora amin'izegny za olo tsy haiko raha andeha ataoko azy. Tsy haiko feky raha andeha ataoko zaza zegny tsy haiko ôry za tsy angala zegny. Sady tsy mety mangala zaza zegny. Tsalala. Za tsy Anao nanao tsy mbo nagnadiady feky taminazy e. Za nanontany izy tsy manambady hoy izy ary na raha ataony karaha tsisy vady. Izy mandeha aminany isan'andro tsy haiko fa eky tsy haiko nanambady izy efa keza mahay izy manambady. Pour izy antsovy tsy afaka nomaly izy ke tsy Zao ataoko anao. Problème anao anao tsy magnino zegny ameko anao numéro tokony azahoanao azy fa aza ambarambaranao izy zegny hoe taminahy nazahoanao numéro-nazy. Magnano rendez-vous zegny andeha roa mikoragna, za magnaraka avy afara. Eny ndraiky za mahay raha tokony atao aminazy fa tsy ambelako tsa- i za tsy magneky izy ka tsy karakara zaza io. Fa anao courage fa tsy mety amin'ny olo dobotsaka karaha anao io mitomtomagny magnano io. Courage fa amin'ny magnaraka manga- ma- za diniha tsara be ny olo tokony hiarahana. Ty ao numéro azahoanao azy. Tsy ao ty. Ia. Ia, antsofiko izy ke za miala ela aminao io. Merci numéro madame e. Azafady aminao madame foniko aminao fô problème ty efa latsaka or za efa mivotraka or izy ke anao ndray zay efa manambady ke hifona aminao za madame e. Za ke efa tsisy choix satria za efa mivotraka ary za tsy angala izy ty. Ke misaotra anao madame e, foniko aminao ndraiky raha vitako ty fa za fa tsy hagnano e. Eh, ia numéro igny efa nameko anao raha nivolaniko taminao igny fa tanterahanao miala avy ake tonga dia mandeha magnantso izy anao magnano rendez-vous aminazy. Za ke mpagnamboatra izy fô amin'ny magnaraka mitandritandrema feky anao e. Courage fô anao fô ataovy feky le raha ilaminana andre agny mba tsy hangalagny zaza izy ka magniriky izy ilagna azy kegna fô za agnaraka avy afara. Ie, merci aminao e, andeha ary za madame e. Izy ke efa andeha antsofoky. Ia. Tsia. Antsofoky numéro ty sa mbola tsy azoko izy ty niany amin'ny numéro ty. Allô? Ya, i Pentsany ty. Akaiza manao kely? Za rô misy raha ilaviko anao e, anao ake mandehana aminah aty amin'izy ke mivodina le fikoragnantsika igny amin'izy ke i e, fô important raha ikoragniko aminao io anao avy aty za ake efa aketo miambigna anao, eh ambilagny raha andeha ataonao zegny e fô anao mandehana aty o, za ake boka efa aketo, ya eto za ke efa miambigna anao za ke efa aketo le lera avianao fa eto. Ya. Antsofoko amin'izay boky vadiny. Vao takany vadiny koragna anay jiaby avy ake. Saono ka. Allô. Anao anao ke magnamboara izy ke nantsofoko azo izy keo. Anao avy ake mandeha aty mijokona anao anao tandrignesa koragna anay io anao koa amin'ny sisiny izy avy ake izy andeha hagnanao avy fa izy mahita anao boka tonga de milefa fa izy andeha hagnanao avy eo miboaka ya merci madame e ya eto amizay za hiambina izy avy izy avy ake magnano tsara be izy andeha hilefalefa didy ake. Raha tsy manjary maro. Izy nivolambolagna tia zany kanefa olo magnano iny. Lalaza raha tsy mety atokisagna marigna ny fiainagna zao ty e. Ela tsy aizigna ilagna an'izegny ke mbola tsy nahita voatsy na olo manakory. Karaha fagnano rendez-vous amina vazaha kony e. Tsy ny mafy eky raha mahazo zegny Zagnahary e. Ah, anao mifanketo. Mbô ela tsy anao e. Ino mampele karaha olo nivonin'olo nandeha tany manabataba. Malakilaky, zay kony olo miasa. Ana miasa baka anao fô mafy raha ilaviko anao zegny ke i aloha mbo ambony lanjan'ny asanao zegny lasy asa tsisy dikany asanao zegny ambony raha ndeha koraniko aminao ty ke niany. Ino ma raha ilanao za? Volagno fa za andeha hiasa e. Telefaoninao karaha maty vao anao nitsofoka isan'andro efa 3 andro za magnantso anao anao tsy azo. Ba izy ma telefaoninay ilenao sa zaha? Za fa hitanao ke mbola telefaony namana akory ka. Za fa keike telefaoninahy ndraiky ndesiky ndraiky tsy ndesiky mafasa ho za. Ao. Tena zao anao numéro nahy. Ha, hay, heleleko tamin'olo ndra za fa nitety tanàna nandeha nitady anao e, za nila anao. Tsy zegny e, tsy zegny andeha volako aminao tsy karaha ny telefony fa e, karaha andeha volaniko aminao ty. E, anao ke efa mivotraka za anao avake tia la za, fa tsy hainao volaniko aminao kony za e. Anao io ty lefa Zay tsy fagnaragnantsika. Fa mivotraka Zay tsy za. fagnaragnantsika Fa ianao petsany. boka za tsy Za nivolagna mivotraka. taminao magnanaova mivotraka aminah anao. Voilà. Ino fa niaranao taminah? Ino niaranao taminah fa ianao tsy mivotraka za? E, Za tsy hay nivolagna taminao magnanaova mivotraka aminah anao. Ino fagnaragnantsika? Nintsika koa juste fiarahagna. Ino za hitanao koa olo manambady e. Efa anao marié. tsy nivolagna zegny taminah, Manana nagnino tsy vady. nivolaninao taminah anao manambady a? Nagnino tsy nivolaninao? Anao tsy nivolagna anao nanambady zegny taminah. Atsika boka tsy hagnano fagnaragna i hagnano mivotraka aminah anao. Ala nagnino anao niaraka taminah? Tsy anao mantsika hoe kaiaka hoe bivotraka za. Raha volagniko aminao zao e. Ehe, tsisy Za tsy zegny. talala. Aha, ah. Atsika tsy possible hagnano tragno araiky. Non, tsisy zegny. Za hitanao tandrigesa fa manambady. Efa vita mariage. Efa vadiagna matotro ninay. Ary via vadiky tsy hitanao boka zay. Olo tiako. Sao tsy hainao. Izy ny tiako. Anao koa mba Izy volagna nampivoatra tia za za tamin'ny e. fiaignananahy. Anao mba volagna Tiako tia anao fa za. za tsy andeha hametra aminao. Mazava e. Fa sy ty tsy alako e, anao fa eky e, ataovy akagny dépense-nao, ataovy Solution na- anao. Tsy alako. Alafa. Non, tsisy zegny aketo. Za ke za andeha hagnano avortement aminao. Non, tsisy zegny. Ehe, anao ka tsy angala. Ino tsisy miala zegny. Za efa Anao mitaiza voa, manoka. tsisy miala. Za tsy Ehe, za vita. tsy magneky zegny. Ah. Anao gadrako anao. Ino mandeha gadranao za? Anao ilay didika za mivotraka aminao anao hiala za. Zaza tsy kinia. Tsy kineo. Anao koa andeha androboka Kineo tokantrano tsika anao. honagna nisy ty. Safidinao ka hiaraka tamina. Atsika tamin'ny samby. Safidina hiaraka aminao fa tsy safidina andeha ampivotraka anao. Tsisy tsy safidinao fa tsy. Zegny. Anao gnanjegny anao amina. Za tanao zegny. Ie. Tanao zegny za. Fahitako anao boka imagine Ataonao zegny tandrignesa za. imagine fa Tanao zegny za. anao hataoko zegny imagine kale eny madame fisiany votraka anao ity kale androboka Ary ny ataoko eny vadinao tsara be. Ary ny eny vadinao zay ary zavona ndraiky tadanao tan-tragnonao tany. vadinao. Tianao na tsy tianao tsy maintsy afasiko vadinao izy ty ary nataoko any fisiana raha jiaby ty. Mba ny zaza ambotrika anah ka Anao ka tsy agnaraka volagniky. Eh. Za ialahy. Eh, tsisy Azo miala magnatsoatso zegny. za eky. Ino magnatsoatso Za anao ialahy. fô? Ino magnatsoatso anao? Za ialahy za. Tenao andeha ilefa didy ke za raiky mahavita zaza aminao. Atsika roa niaraka navita izy ity. Ke za raiky tsy mahavita zaza ramose. Ambarako anao zegny. Tsisy nifasanao zegny avy Za tsisy tsy mahavita ialànao ndraiky anao. izegny. Eh, tsisy Za hitanao i tsisy efa miala manambady. zegny. Na manambady Vady anao. Izy Nagnino anao nakoatra tsy zany mivôlagna fiaignana anahy. manambady Za tsy taminah? naefa ndraiky votrika be anao zegny indesa aminandre agny. Ka tsangaly zinao aza mivolambolagna Zegny aminahy. vavatanao za. Za tsy mijery. Zegny vavatanao za. Izegny. Zegny. Zegny. Ya. Koragnana andre jiaby take. I ino ma dienao ty ka? Anao mivolagna tie za nefa anao mandratsika za amin'olo karaha i. Ha? Regny koa ny koragnana andre jiaby take. Mazava aminahy raha jiaby take igny. Ino raha azafainao aminahy akeo makaty? Regny koa koragnana andre jiaby take. Ino raha Tsisy azonao miala azafainao zegny aminahy akeo za. amizay? Tsisy miala ve na i gadrako Anao anao ka mijery. ilefa didy. Eh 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 eh. Moramora anao. Za raiky tsy mahavita izy ty. Atsika roa nagnano izy Zao ty. raha eh mangina. Zao raha volaniko aminao e. Efa mazava aminahy raha Izy io jiaby. andeha ndraiky Efa andeha reniko raha andeha jiaby. tokantragnontsika koa izy. Anao no tsy andratra fa tsy izy. Enao anao manambady, ino andeha iarahanao amin'olo? Enao ka fa hiaraka amin'olo zegny tsy maintsy ho bivôtrika olo ka fiarahana zegny. Raha volaniko aminao tsotra fô. Zanakanao agnaty kibonazy. Jusque zaza iteraka, jusque izy be anao tsy miala mikarakara i zanakanao i. Sa tianao amintsika roa hisaraka tsika? Ary zegny. Io ka tsisy Zegny izy madama e, regninao zegny ke. Magnampy anao fô izy, izy ka tsy magnampy anao izy, numéro-na fa misy aminao. Antsovinao fô za. Ie, merci Zegny. madame. Alô anao mody, averinao vita bakitiny alô anao mody, alô. Anao ka. Fa mivimivy anao. Alô anao.